Salut, salut daholo nareo a any tokantrano tsirairay avy. Salut les copains, les copines, salut, salut daholo. De quoi je voulais parler? Hitanareo ve le raha Ordine miteny hoe ny candidat sasany hono no nangalatra, nefa izy ary hitantsika tao anatin'ny bureau de vote a, teo akaikikaikin'le olona nanao scrutin, mbola tsy vita akory iny ara ny ficomptena ny voix, de efa isany mitsinjatsinjaka be miaraka amin'ny ekipan'le kiala mpanasa lamba ry. Donc de hainy zareo mamadika an'le situation, nefa ny zareo no tena mpangalatra tsy tsisy ilana azy. De hoe manana confiance amin'ny CNI, bien sûr que manana confiance amin'ny CNI. CNI a angala-bato ho anazy a, de ny CNI sy ny Haute Cour constitutionnelle ana ampandresy andry zareo, satria zay no efa zay ny efa avalikavatra ny sasany a, de tsy maintsy zay ny a tanterahana. Donc dites ça d'autre hein. De mampime be ny zavatra mampime indrindra, de tsika everiny zareo fa tena zefa be, tena tsy mahatakatra ny zavatra ataony, nefa ny zareo efa zefa. Mifangalana tahaka ny fanaovan'ny Macron any aty andafy aloha, de tena hain'le rajojo tsara mihitsiny. Tena iny mantsy hitanareo version Macron cheap. Hitanareo zavatra mampime ny zavatra hitako, hitadidinareo za nefa le niteny hoe miditra la guerre atsika, miditra la guerre ho an'ny vazaha any Ukraine eto, de efa niteneniko anareo hoe tsika zao ny jereo am jereo ny position an'le Andry a, tonga de pro vazaha be ho a, de ny vahoakantsika zao ny alefan zareo a hiady a contre ny la Russie. Tsy efa tadidinareo zay tandroany a? Ina ny nisy taty andafy? C'est la commémoration du 80 ans ny débarquement en Normandie. Ny zavatra hitantsika reo, anareo mijery de mianalyse a, de tao a Joe Biden, président des États-Unis, tao a le Charles sy Kiala Camilla, ny mpanjakan'ny Grande-Bretagne, tao a ny président Zelensky, de tao Macron. Reo a ny acteur am'izao manimba ny tanindrazana reo a, ny acteur am'izao na alefandrareo ny teny a be ny nefa tsy président, ohatry nanao élection présidentielle taty andafy a, le nataiany je sais pas quoi là, celui-là nalefandrareo ny teny. Reo a no anapotika ny monde, anapotika ny tany eto amin'ity tany ity. Reo olona anankiefatra reo, olona anankidimy reo, de efa niteneniko anareo zay hoe rehefa manomboka mafana ny anina, de hitanareo reo mpilelaka reo, ny mpanaraka ny CEDEAO sy ndry le Andry Rajojo de anisan'le mpilelaka, satria ny ahafantarantsika hoe izy anisan'le mpilelaka là, tena hoe géopolitique ngeza be ny te resahako aminareo, satria misy conséquence ao Madagasikara, donc aleoko tenenina. De nareo tsy mbola nahita an'le Andry mihitsy ny teny hoe génocide ny zavatra ataony. Cour international, Cour pénal international miteny hoe génocide ny zavatra ataony ny ao amin'ny entité ao, fa le Andry a tsy hitanareo ny teny. Hitanareo rehefa ohatra zao nareo mahita président africaine tsy miteny sy tsy manokatra an'io vavany io a, de zay de efa niteneniko anareo io hoe ya vao nanomboka ny la guerre, de efa niteneniko anareo io hoe tsika malagasy no alefan'io any a ambony tenantsika any. Rehefa tsika ho any tsy mahavita miady ho an'ny tanitsika, de tsika ny alefa atao chair à canon ho an'ireo vazaha reo. De amin'inona tambatambazana amin'ny taratasy vazaha sy ny tambatambazana amin'izao a, de be dia be ny hiditra légionnaire, na apte na tsy apte, de miditra daholo a, de hinany tsy fihinana any hiady ho an'ny la France. Efa niteneniko anareo io. C'est là, c'est en train de se passer là. Ny discours n'le Macron a de discours n'olona hiditra en guerre, discours n'le Macron de discours olona ila de iza ny asan'ny ady eo? Tsy ny koloniany tadidio a, mbola ny kolonian'ny vazaha no nanavotra an zareo a, mbola ny rosianina koa mbola nanavotra an zareo a tamin'ny Allemagne nazi. Nefa tadidio koa ny fisaorany atsika, 100 000 morts en 1947, 100 000 morts en 1945 a tao Madagascar, 100 000 morts mahery fo maty a latsa-drano vonoan'ny vazaha. Rehefa avy nanao la guerre. Ny ady ho anazy de rehefa de vonoindry zareo tany amin'ny anina ny tirailleurs sénégalais sy nany zay nitaky ny trosany rehetrarehetra, de mivonoindry zareo daholo. Mody ny teneny hoe mipetraka eo, de nasaina mipetraka teo, je sais plus c'était quel fort, nasaina mipetraka teo, de nitifirindry zareo. Rehefa ohatra hoe niditra, mbola ny Sénégalais koa mbola nanao débarquement, parce que faut dire que c'est le général Leclerc qui a rameuté tout le peuple africain, tous les soldats africains niakatra hanao hiady, hanao débarquement koa à la porte de Paris, vonoan'le général de Gaulle le général Leclerc, satria le général de Gaulle mipetraka fotsiny tary fa tsy nisy ady, tsisy ninona, tsisy ajany, tsy najanony ny militaire, fa général Leclerc de manana ny légitimité niakatra pouvoir. Raha hoe hanao coup d'état contre an'i Pétain de ahoana? De tsy maintsy alinimena no ny premier adversaire voalohany indrindra, le général Leclerc. De rehefa hatreo de iny izy fa mipetraka tamy place izy a, de putschiste, tsy amy putschiste ohatran'le Andry Rajoelina ihany, putschiste. Fa ny olona miteny hoe c'est le sauveur de la France, il a jamais été sauveur de, c'est un putschiste. Azonareo ny tiako tenenina? Fa rehefa ndrareo manao ny zavatra de anina rehefa anao. Je reviens sur Madagascar maintenant. De tsika Malagasy a, ny andeha hamono ny tenantsika any, tsika anisan'ny participer amin'ny effort de guerre. Ny vazaha hiditra la guerre, tsy inona ny vazaha io izy, tsy andefa ny fotsy hoditra mihitsy ny andeha hoany, fa tsy maintsy hoe andeha iracoler any amin'ny pays d'Afrique, ohatry ny nataon'le général de Gaulle. Nitsoka izy a, nakany Londres, de rehetra izy de nakany Afrika, de nataony capitale ny koloniany. Rehefa occupé ny anina, de rehefa hatreo nefa mifirany daholo le colonie rehefa avy eo. Ohatr'izay io, satria olona nefa raha tsy nisy any colonie any, tsy tafavoaka pory fa maty pory daholo a, ny teny allemand pory daholo. Donc zay ny ce qui va se passer. Coucou, coucou Mairie et tout, c'est ce qui va se passer à Madagascar. De jereo tsara ny adiny anina rehefa or le Ravalomanana ianao a, efa antitra ihany a, ianao a, efa manana zafy a, de efa manana anjanaka. Rehefa manao an'io ady io ianao ry Ravalomanana, de ataovy amin'ny ady mafy am'izay, satria alabato ny mandeha ao, tsy fifanajana ny zoan'ny Malagasy ny mandeha ao. Mila mitsangana fa tsy mila mitavozivozy. Donc hitako nareo fa nanao collectif, tsy hita daholo ny ana anankiefatra sisa nareo no manao collectif, fa ny anankidimy efa nahazo vola, de efa mifahanana tsara ohatry ny ganagana a, efa afaka atao foie gras rehefa avy eo. Donc ataovy tsara ny ady a, concentrez daholo ny hanina rehetrarehetra, de safidio tsara ny olona miaraka aminao, fa amin'ny zavatra fantatra fotsiny hoe be de be mpamadika. Donc rehefa hanao ny ady any, de ataovy amin'ny tena am'le izy am'izay a. Rehefa mamely anareo de veleso, fa tsy hoe anao anina pacifiste, tsy mety io, tsy tafavoaka io raha pacifiste, tsy tafavoaka ny adinareo raha pacifiste, ary tsy hanavotra amin'ny Madagasikara nareo raha zay mifandehany, satria izy a, de manaraka tsara ny ligne de conduite en franc-maçonnerie, nouvel ordre mondial. Tsy misy tsisy raharahiana an'izay rahana Malagasy zany a, fa ny anazy a, de reo vazaha reo sy reo akaman'ireo karanareo a no atao ambonimbony. Tsika main d'oeuvre eo amin'ny tanitsika. De ty zavatra ty a, zavatra, c'est une pensée que j'ai, ça m'a traversé. Tanareo ny zanatsinoa na ny zanaka japonais ndrareo, nefa amin'ny tany a, japonais surtout, amin'ny tany manan-karena be, fa reo zanatsinoa, zanaka japonais reo a, ny zavatra ampianarina anazy voalohany de mieritreritra par eux-mêmes, mahay manao zavatra, mahay manao asa tanana, mahay mampiritrano, mahay mikarakara trano, mahay manao sakafo. Ny zanatsinoa koa ohatr'izay. Mahay manao sakafo, mahay mikarakara trano, mahay mampiry trano, manao jeu de société miaraka amin'ny fianakaviany a, mi-développena ny intellect-ny a, asaina manao sport, asaina manao mozika, asaina manao an'izao rehetrarehetra ao. Fa ny zanakatsika malagasy a, de forcena miditra amin'ny katesisma io a, de miondrikondrika amin'ny hivavabavaka amina zavatra tsy ame anao vola, tsy ame anao harena, tsy ame anao enina, tsy ame anao perspective d'avenir. De mbola io ihany no entina, de rehefa avy eo de taitra, rehefa avy eo de rehefa ao anatin'io la Bible io mantsy resaka filelena daholo ny tena be de be indrindra ao anatiny ao. Tsy hoe resaka filozofia aza mampime fa tsy zay daholo ny voatanan'ny olona tao re olona isany a. C'est pas pour rien que hoe Jakoba na ko hoe inona moa ahoana tsara moa ny fitenenany zareo anazy rehefa ohatra zao hoe rehefa ohatra hoe dondrona zefa Josefa zefa, satria fantatra ny olona rehetrarehetra hoe nilely tamin'ny zavatra hafa Maria. Donc tout ça pour vous dire que zay mahatonga ny zanakareo rehefa manomboka melehibe de mandihy, de manotsakotsana vody amin'ny TikTok, de hita daholo hoe nono sy ny vody sy ny fory. De rehefa ohatra hoe de mianatra éducation sexuelle any amin'ny vidéo X a. Donc anjarantsika ray aman-dreny no mijery hoe ahoana, aiza, inona ny perspective omenareo an'ny zanakareo e. Voilà, zay, inona ny perspective omenareo an'ny zanakareo. Je sais, ça c'est quelque chose qui me frappé anahy le izy, de aleoko tenenina. Ah, je trouve que la religion est néfaste, mais vraiment néfaste, mais vraiment néfaste, ça détruit. Jereo tsara ny challenge ny zanaka sinoa manao résoudre casse-tête, ny challenge antsika gasy manodikodina vory sy manondro fory amin'ny réseau social. Enjana ane zany e, enjana zany noho ny inona? Noho ny fivavahana po io, satria le olona le mpivavaka be reny indrindra reny ny tena ny ankabeazany tena tsisy ilana azy, tena tsisy ilana azy, pe tsara velatsihy, mpanimba olona, mpanapotika io. Jereo fotsiny ry tontolo lahy miditra fiangonana isaky ny dimanche, fa mahavita maninona moa? Mahavita manome moirau raha ny vadiny. Jereo fotsiny ry tontolo lahy miditra fiangonana isaky ny dimanche, fa mahavita manao basy amin'ny zanany, mana inona moa tiako tenenina, mananona basy amin'ny zanany. Jereo fotsiny ry tontolo lahy miditra fiangonana isaky ny lahady, fa lelilelen'ny jambily. Jereo fotsiny nefa miditra fiangonana isaky ny lahady, tsy hoe manana exemple be tsika. Jereo andry le Andry sy ndry le Rajojo miditra fiangonana, ny sasany moa ny sipan'ny sasany amin'ny anina da exilé aty andafy, tsy mahazo miditra ao anina mihitsy fa mialina mihitsy ny raha iandry a. Donc reny no lazana fa mpivavaka. De jereo tsara andry le Andry Rajoelina mody hoe mpivavaka be, nefa on peut dire ou pas, ny olona rehetrarehetra efa mahafantatra daholy a. De reny a no lazana fa reny mody mpivavaka reny no tena ohatry reny. Jereo tsara ny fitondrana ny tanitsika midina any amin'ny farany ambany, fanondronany amin'ny volantsika, aiza daholo ny volan'ny fanjakana? Volan'ny fanjakana no nampiasaina nanao élection présidentielle. Ny mpiasam-panjakana ampitahorina na vono na maty na manaraka ny ataon-dry zareo. Ny mpampianatra forcena hoe tsy maintsy hianina ianao, tsy maintsy miforcer ny olona hoe itsy ana, satria ny mpampianatra ny inoan'ny olona. Tout ça zay ny atao hoe mpivavaka ao Madagasikara. Hitantsika ny exemple miditra fiangonana isaky ny anina, fa jereo sasany zany moa ny zanany misy ihany. Après ça, c'est pas mon problème hein. On va rien dire sur ce truc là. Donc azonareo e, C'est l'opium du peuple et bien évidemment d'après Karl Marx. Mais bien évidemment, de anjarantsika e, anjarantsika maka position anaraka ny janséniste ave tsika sa mba anaraka ny philosophe et tout ce qui est lumière, hein. Anjarantsika maka an'izay position zay hoe position janséniste. Jereo tsara, tsy nahavita ininona, tsy nanao ininona, fa napidikizo ihany. Jereo, ça fait des gens reculer, hein, miaraka amin'ireo missionnaire reo. Ça fait des gens reculer de malade. À Madagasikara tsy afaka midévelopper an'ny cerveau any mihitsy ny olona. De tsika neny sinoa, fianarana obligatoire pendant 9 ans, donc jusqu'à la fin du collège. Ny vazaha obligatoire jusqu'à l'âge de 16 ans, fa ny antsika ny fianarana T2 de efa miala daholo ny olona rehetrarehetra, fa aleo aloha miditra miondrikondrika amin'ny ana de mivavaka amin'i Jesosy, de Jesosy izy, Jesosy sa mampime be. De jereo, manimba amin'ny fomba fisainantsika mihitsy le zavatra, tena hoe potika amin'ny fomba fisainantsika am'le izy. Salama, salut Hubert, salut Hubert, salama Otep. Donc zay no teneniko anareo hoe ny fangalaran'le Andry Rajoelina, c'est à tous les niveaux et à toutes les étages, à toutes les étapes d'une élection présidentielle, c'est-à-dire mbola tsy nanomboka akory ny ara de efa nanomboka nianatra. Misy an'izany hoe bulletin de vote efa misy 400 nefa tafiditra ao anaty urne, nefa mbola tsy mivoaka akory, mbola tsy proclamé hoe mivomy bureau de vote. Taizinareo mbola anita zany en faveur an'inona? En faveur un candidat orange. En plus, rehefa tsy mahavita an'le izy ndray, fa mbola resin'le olona de façon loyale ihany, façon loyale, satria ndrareo tsy manana mihitsy hoe force hoe afaka hanao ininona. Tsy manana force izy afaka hanao ininona, satria ny chef de district sy ny sous-chef ny district miaraka amindry le Rajoelina. De rehefa tsy afaka manao ininoniny ndray satria mbola resin'le olona ihany, efa hita zao hoe ny comptage efa hita hoe le olona adversaire no maresy, de mbola misy manao miimposer miditra anatin'ny trano ficomptena voix miaraka amin'ny firongony rehetrarehetra ndry le Raholdina, miaraka amin'ny firongony rehetrarehetra anao intimidation anatin'le bureau de vote, de miteneny zareo ny naresy amin'ny anarana ara-dalàna. Nefa ny zavatra hita na de dondrombelona, en plus dondrombelona pory, satria filmena le izy, satria ny geste hoe tsy maintsy filmena, fa ny vendratay mbola mifilme an'le olona mbola micompte am'le page A3, le feuille A3, manao comptage de voix, manisa scrutin reny zareny. Feuille reny normalement tokony efa ao anaty valopy, fa tsy tao anaty valopy fa mbola eo ambon'le latabatra, mbola eo ambon'le latabatra ny zareo no micompte. De i tsy mbola miteny koa hoe fa ny zareo mbola vitan-drareo manodina an'io, satria ny zareo ny journaliste voavidim-bola daholo ny zao rehetrarehetra zao, voavidim-bola zao, de hoe hiditra ampiakarina CENI. CENI eo afantatra antsika tamin'ny premières élections 20 % fotsiny ny olona voté raha maximum, de ny zareo nanovan'iny hoe 40 %, nefa na 40 % zany raha ça n'existait pas, tokony mbola hisy deuxième tour, nefa tsy natao le izy, satria fantatry nareo tsara fa nisy aferan'ny Romivosy appelé tany amin'ny Romivosy izy de tsy maintsy natao daholo zay nampalany anazy, zay nampino vazaha mihitsy izy ho lany le Andry Rajojo, satria izy vazaha ty koa ndry. Vao hoe tapitra ny vote de tapitra ny jiro, de lol be hitandry tsara. De mody lazany indray hoe le pire, c'est le Raholdina miteny hoe asa tsy na mody mpianatra reo ny jiro, nefa ny zareo manana an'io tato tsara fa ankarana no mandeha mampandefa an'io jirony, ny jirony Jirama io. Mbola karana mpamatsy an'io, karana mbola mpamatsy rano, karana mbola mpamatsy ndry le eridresindry le Akbaraly no mbola mamatsy an'io. Fa inona ny ataon-drareo rehefa tena tian-drareo hoe andeha io jiro io, de mandeha io jiro io, fa satria mila mangalatra de zay ny tsy nampandeha ny jiro. Raha tianareo ho fantatra, de iza ny manangatraka amin'izy, iza ny eo ambony pouvoir kilazana, fa ny olona tsy nanao an'le izy indray ny lazana anana, satria resy na de nangalatra be takinina raha de mbola resy, de miakatra ary amin'ny cour ary amin'ny farany ambony ary. Tellement zany hitanareo tsara le stade ny élection. Là, je suis en train, za miresaka aminareo ny étape ny élection rehetrarehetra. Ny teneniko aminareo a, de miakatra CENI zany. CENI a, ohatrany hoe préfecture aty. De io indray zany mijery hoe, de manisa, de mody avereniny zareo isany. Normalement ny CENI, ny zavatra ataony fotsiny hoe mamaky an'le izy hoe tia ny résultat, de tsy maintsy mifanaraka amin'le résultat de base zay, de tonga de hoe ok, on valide, on valide, zay fotsiny. C'est juste contrôle de légalité. Fa ina nataony? Ovany le izy. Rehefa tafakatra ry amy CENI ary a, de ovany le izy. De rehefa ohatra de miakatra cour, de hoe miakatra amin'ny Haute Cour constitutionnelle. De ny Haute Cour constitutionnelle amino midécide ihany. Nefa ny Haute Cour constitutionnelle koa efa hitantsika hoe efa voafidy a, efa voavidim-bola, efa manaraka ny fomba ndry le Rajojoa. Hitantsika tamin'iny nationalité an'iny fotsiny hoe tesa ny position ny président ny Haute Cour constitutionnelle, tout simplement. De ireo a, de ny zareo efa mino ny tenany hoe aresy amin'ny alatra. Rehefa ny olona maresy amin'ny fomba alatra, tsy rehefa ny olona manao gouvernement na mafieux, rehefa ny olona manapotika ohatr'izao any fanjakana, de manana droit nareo, manana droit ny olombelona, manana droit ny olombelona tsirairay avy malagasy ao Madagasikara mitsangana de manao révolte, satria ny droit nareo no potehany am'izay, ny zoanareo no potehany, zoanareo ny tsy asiany lanjany a, zoanareo zany tena hoe ataony maivana nareo mandeha makany amin'io na raha tsisy dikany intsony, na nareo na ny votinareo iny raha tsisy dikany intsony. Taizinareo mbola nahita tany hoe ny votinao tsisy dikany intsony raha tsy ao Madagasikara, satria tellement corrompu jusqu'au bout, jusqu'au haut des plus hautes instances le zavatra. De rehefa ohatra ny mafieux no mitondra pouvoir, de ny olona madio a no miditra any amin'ny prison ny. De rehefa ohatra ny lalàna no tsy narahan'ny mpitondra, de ny olona manana légitimité totale i révolte, manana légitimité totale izy a hiady contre ny force de répression, satria tsy na de manao uniforme ara reny olona reny a, tsy mireprésente ntsony ny atao hoe officier d'état civil, tsy mireprésente ntsony ny officier any tana, tsy mireprésente antsony ny gendarme, tsy mireprésente ntsony, fa mireprésente any tenany fotsiny ihany a, anakorotana sy anapotika ny vahoaka malagasy. Reo a efa voavidim-bola daholy a, reo a voavidim-bola daholy. De anjaratsika ny mieritreritra, anjaratsika mandray ny décision finale. Fa raha zahako aloha ny hoe zahako ny vonovonoana ohatr'izany ka tsy matiny, tadidio zay fa izy no hanina ataoko mihinan-tsinany valo fingika fingaka. Rehefa izy no mamelaka anareo amin'ny joue gauche, de avereno amin'ny joue droit, fa aza mena ny joue droit anareo, fa na iny a de efa napotika atsika iny sy ny rafitra ny soloy ny rafitra hoy ilaza lazavy iny. Efa hitanay nampime be niaraka tamin'le koto be kibo, de tsy revinay. Je suis désolé a, fa mampime be. Tsy mila, tsisy mila laza, tsy na vita lany zany. Tsy azo zay tenenin'ny Raboby, sady tsy mahay mamonoratra no tsy mahay hanina kanosa ry zareo, tsy afaka manao inoninona taiza ndre. En fait, il faut pas sous-estimer le peuple. Rehefa ndriny tenenina hoe afaka manao, rehefa ndriny tenenina hoe manana ny légitimité a, tadidio zay fa tsy ireo tsy hijanona eo amin'ny pouvoir mandrakizay, fa tsy maintsy hoe alaina io, de ianao tsy hijanona ao amin'ny gadra mandrakizay rehefa olona mahafantatra ny zoanao no tonga eo. Zay mihitsy ny laza tsy navita ininona ay zay vao azoko ny teneninao ry Boby Ravalo ihany, fa tsy nanao nininona zany. Donc zay ono a, ny équipe internationale africaine nga tsy afaka miteny efa zay. Nefa en tout cas tsy ny ao anatiny hoe équipe internationale, ny zavatra hitako zao a, de ndrareo mirelayer ny zavatra teneniko a. Vao miteny vazaha za, de relayer-ndrareo, de partager-ndrareo ny zavatra teneniko. En tout cas sur ny francophone, du côté francophone, africaine francophone, de zay ny ataony zareo. Ny zavatra hitako koa de misy solidarité ngeza be miaraka amin'ny afrikana, misy solidarité ngeza be satria fantatra any zareo tsara mihitsy hoe aiza ny tondrany le rajojoan'ny tanitsika, ary mitovy cause tsika sy ny afrikana. Du coup, c'est ça en tout cas ce qui zay no mivoaka am'izao hoe efa manomboka miteny zareo. Efa ny anah koa raha misy vidéo ako any efa miodikodina be relayen zareo, satria ina moa tiako tenenina, satria manazava tsara an'le politique du grand remplacement, satria tsika tena tao anatiny mihitsiny, tsika tena hoe mpotehan-drareo, hoe nalaina ny karana natao hitondra atsika. Donc nazavako an-drareo, satria pakistanais koa ny tadiavin-drareo alefa any Rwanda, alefa any amin'ny frontière congolaise, azonareo ny tiako tenenina, anapotika ny Congo, anapotika ny vahoaka congolais. Tu deviens une intellectuelle, mon amour, pourri. Fa lery za le namako catalyseur antello zay izy. On est sur la bonne voie, Rajojo ne reste pas. Ah bah il va pas rester. En tout cas, la chose qui est sûre, c'est que s'il continue dans son trajectoire là, il va se heurter à quelque chose de plus grand et beaucoup plus fort que lui. Et là, je suis sûr qu'il est en train de le sentir, ça. Et c'est pas les Ravatomanga qui va le protéger. Parce que ce sont les idées là qui sont en train de sortir, qui sont en train d'émerger et qui vont rester. Parce que ce sont des idées qui étaient endormies, qui est en train de sortir. Zavatra idée nampatorizany zareo nandritra ny dizaine d'années, vingtaine d'années, fa idée dans les années 70 io, même bien avant, dans les années 50 tany no efa nisy io idée panafricaniste io, efa nisy ny idée hoe hanavotra ny tanindrazana io, fa mipotehan-drako foana. Anjarantsika génération zao no manavotra ny tanitsika, anjarantsika génération zao mahay misafidy hoe tia am'izay no alaiko, za tsy ho tia tena ntsony, fa tena hoe jerenareo ny pays AES zany ne ka ny olona ny pays de l'AES ne ka tena hoe nijaly sy tena nijijany tena hoe guerre le hoe vono sy faty olona be dia be, fa jereo hain-drareo nitsangana sy nanary sy nandaka an'ireo vazaha reo te hiverina any amin'ny tanin-drareo, fa hain-drareo hoe ny population rehetrarehetra mahay miray hina manodégage an'le vazaha tsy hijanona ao amin'ny tanin-drareo, satria fantatra an-drareo tsara mihitsy ny hoe reo ny cause mo tratra an-drareo daholo ny resaka complicité miaraka amin'ny djihadiste rehefa nisy ny base militaire française. Tsika mbola manana chance tsy hananana, tsisy base militaire française ao amintsika, fa ao amin'ny îles Éparses misy base militaire française, zay mahatonga antsika tsy afaka midévelopper. Fa io tsy maintsy mila fantatra ny génération future, tsy maintsy mila fantatry ny ray aman-dreny, tsy maintsy mila fantatry ny olona rehetrarehetra mihitsiny hijanona ao anatin'ny lohan'ny vahoaka tsirairay avy, ny génération ny any akatso, hoe efa maninona ilahy ty le ty mianatra nefa sarotra be amin'ilany mianatra, tsy avelan-drareo tafavoaka elahy, satria elahy raha ohatra amin'ny saina de tsy afaka eningelenin-drareo ny sain'lahy. Tu as de bonnes idées, mais c'est pas avec eux que tu dois faire alliance. Elle a aucune légitimité. Je ne fais pas alliance. Pour l'instant, je ne fais ni alliance avec ci ou avec ça. La seule chose que je fais, c'est que je fais alliance avec le peuple. Et faire alliance avec le peuple, c'est déjà quelque chose de très grand. Après, stratégie politique, pour l'instant, on n'est pas encore là. Et moi, si je dois faire quelque chose, c'est je le fais avec du neuf. Zay no resaka androany. Madame Fatou Diome ozy izy efa nitabataba be i Macron ny ty tratrany. Bien évidemment, parce qu'elle connaît son combat, hein. Elle a vécu, hein. Je veux dire, elle connaît c'est l'exil, elle comprend très bien ce que c'est l'exil, elle a fait des études. On la prenait pour une petite écervelée péronnelle qui comprenait pas certains mots, etc. Et qui au final s'avère être une intellectuelle. Et non, elle, c'est quelqu'un d'instruit. Ça, c'est certain. Et c'est pas quelqu'un avec qui on peut jouer. Moi, peut-être, il faut que j'apprenne un peu plus à canaliser certaines choses et tout. Mais voilà. Peut-être que j'arriverai, peut-être qu'un jour je serai aussi calme qu'elle parce que c'est une femme, dès que tu la vois, tu sens, tu vois, tu sens ce côté. Moi, en tout cas, quand je la vois, je sens ce côté-là spirituel, calme. Tu sais, tranquille, mais c'est comme la profondeur de l'océan. Il faut pas trop la titiller parce qu'elle peut te, voilà. Salut Sakeden, salut Tantel, Kokundji. Donc voilà. En tout cas, zay no resaka atsika androany a, mahaiza mitsangana de mahaiza mianina fa tsika ny zavatra ataontsika de tena hoe moi en tout cas ny but sy ny objectif am'izao a de miantso ny tanora rehetrarehetra de tous les horizons miaraka aminay hanjaka amin'ny tanitsika, tena hoe de tous les horizons mihitsiny a, tena hoe tsy hoe na hoe ianao zany hoe zanaka tantsaha de tsy manana ny chance anao, manana ny chance anao ianao na zanaka tantsara, manana ny chance anao ianao na zanaka mpanasa lamba ara, na manana zanaka chance anao ianao raha any ambany tanàna ara, fa tsika tanora no afaka manala an'ireo de tena ovana, tena roasina daholo reo. Tena hoe za tena hoe ça, c'était mon rêve quand j'étais petite, ny rêve que, comme tout le monde dit, faut rêver grand, moi j'ai rêvé très très grand, c'est que indray andro any a ny taniko a de ho libre, tsy reo karanareo ny hitondra ny taniko, tsy reo vazareo ny hitondra ny taniko, fa ny Malagasy mitovy aminahy zany a. Nanontaniako tamin'ny bebe anay fa maninona tsika bebe no mahanitra noho reo nefa reo ara tsy tompon-tany tsika, mbola nanome mofo andreo tamin'ireo sora nanana nohanana. Bebe anay tsy nahavita namaly anahy fa izy de niteny hoe tsy fantako, fa zahako no nahavita namaly ny fanontaniako ihany rehefa taty aoriana ka ny anahako a, ny rêveko a, c'est mon rêve ultime hoe tsika Malagasy a no tafavoaka ary mitondra ny tanitsika. De na de hoe tsy misy aza miteny hoe feno fako zany raha reo gasy reo no mitondra de feno fako, te za tena mieritreritra hoe feno fako zay no ny asanay no ataonay ko kasianay fako eo ny olona. On est jamais mieux servi que par soi-même, matadidio zay. Raha tsika Malagasy zany a tsy hanavotra atsika eo. On est jamais mieux servi que par soi-même. Tant que tsika Malagasy a mbola tsy makobo hoe tsika ihany ny afaka manadio ny tanitsika, tsika ihany ny afaka mampiakatra an'io tanitsika io, de on sera perdu. Mais il faut se réveiller, very tsika raha tsika no tsy mieritreritra ohatr'izay. Fa moi ny vavako tamin'ny kala taranakala kala Elodie inona moa ny anaran'iny Badora ry sa ohatrohatr'izay ray kilasy tamiko zay, fa nyteneniko hoe zahako a, retiens bien mon visage et retiens bien mon nom parce que je serai le pire cauchemar de ta famille. C'est véridique satria ny seho nanambanimbany razako, seho zezesta be any de izy kely tena mbola mangalatra amin'ny taninay, mbola ny fianakavian-tena mbola mipike ny taninay, mbola ny fianakavian-tena mbola miprofite ny richesse ny taninay a, de rehefa tena no mbola meko hanina sy mbola velomiko pory satria tenisany a maty ny anoanana tany amin'ny tany tenisany tany, de il faut pas cracher dans la soupe, vous voyez ou pas? Il faut pas cracher dans la soupe. De reo ele miseho manompanompana reo karany be de be mantsy ny karana zao manompanompana be mihitsy ao amin'ny TikTok io satria nataoko tamin'ny teny vazaha ny zavatra misy sy mandro antsika ao Madagasikara ao, zavatra tsy nataondry Fanirisoa, tsy nataondry Fleury, tsy nataondry zareo a, tsy nataondry Lekoto Bekibo. Se miteny allemand fa tsisy tsy navita namoaka an'izany zavatra zany, satria mbola misy certaine forme d'hypocrisie certainement, ou bien za aloha mahita hoe Fleury maîtrise très bien le français, hein, fa fantatra atsika hoe ina ny antony total. Donc moi je vais dire que la vérité, rien que la vérité, toute la vérité. Donc efa manomboka hitanareo mitsatsatsaka enda mipropager la haine. Tsy resaka haine mihitsy nefa resaka vérité. Faut à un moment donné tsy maintsy miteny marina ianao mampahafantatra ny vahoakanao hoe inona mahatonga anao mahantra, de reo karanareo afaka rehefa ohatra zao hoe anina afaka maka emprunt any amy la banque, nefa atsika mbola mamelona an'ireo banky reo, fa reo banky reo tsy mametraka na ariary ary ao Madagasikara, fa ny vola rehetrarehetra rapatrié aty andafy daholo rehefa ny euro. Hitanareo tsara mihitsy na ao an-tsena kely ao Analakely ao mantsy ny manao an'le anina de change reny isan'andro reo remporter 20 000 € par jour, 20 000 € par jour. Avereniko intelo sa inefatra sa indimy hoe 20 000 € par jour nalainy zareo de reo banky reo zany ohatrinona ny azony isaky isan'andro? Asivo eritreritra daholo ny zavatra rehetrarehetra, de asivo lanjany daholo ny zavatra rehetrarehetra, fa tsika raha tsika no tsy mahay mitsangana ary tsika tsy mahafantatra hoe tsika no tokony manjaka amin'ny tanitsika, tsika koa tokony hiady amin'io fanjakana, fa tsy hoe miandry fotsiny hoe miandry Mesia. Tsy any am-piangonana tsika tompoko, fa eo amin'ny tanindrazana. Ny fiangonana natao inona moa? Natao angano ho an'ny ankizy, fa tsika angambany efa manomboka lehibe sy efa manomboka mieritreritra, de mba asivo eritreritra zay zavatra zay. Donc mahaiza miady de mahaiza mitroatra, fa tsika tsy mila fatahorana zany, tsy mila fatahorana zany. Samy mahafasa mo faty ihany. Efa nyteneniko anareo hoe raha tsy maty eo nareo raha nareo no tsy miady amin'ny taninareo, de nareo ho faty ho an'ny tanin'ny olona hafa. Raha nareo no tsy misaina, de ny olona ny isaina ao aminareo, de minao zay foana. C'est ça les règles, règle eto amin'ity tany ity, règle eto amin'ity tany ity. Tsy hoe règle any Madagasikara rery, fa eto amin'ity tany ity de ohatr'izay. De anjarantsika no misafidy aiza ny place-tsika. En tout cas, très bonne soirée. Tahian'Andriamanitra rasana ny fanahy elo, ny fanany tany, fanahiny vazimba, ny fanahiny rano, ny vorona sy ny kintana, ny éther, ny fanahiny sept planète, fanahiny tenanareo ihany ny nareo n'Andriamanitra ny tenanareo, nareo koa manjaka ny tenanareo, nareo n'Andriamanitra ny taninareo. Tsy hoe ny olona ny any, tsy hoe reo vazaha reo no Andriamanitra ny taninareo, fa nareo no Andriamanitra ny taninareo. Aza mba miondrika amin'Andriamanitra vazaha rehefa mbola fotsy hoditra izy zay tsy mitovy aminao, de tsy hitady anao soa, tsy hitady soa anao mihitsiny. Rehefa mbola tavaratra izy zay fa tsy mitovy amin'ny loko aminao, de mbola tsy hitady soa aminao koa. Rehefa mbola arabo izy zay ny rehefa mbola ny Andriamanitra mbola manao amin'ny teny arabo sy ny teny ana fa tsy hoe amin'ny teny malagasy, de tsy Andriamanitra izy zay. De iza no mahay miteny malagasy indrindra raha tsy ianao? Iza mitovy loko aminao raha tsy ianao ihany zay? Fa lol otep.